Mpandraharaha ve ianao, na tompona entreprise, na koa hoe responsable marketing, na mpanao vente en ligne? Natokana ho anao ty vidéo ty. Fantaro fa amin'izao fotoana izao ny vidéo personnage 3D de anisan'ny fomba anankiray ahafahana mampivelatra ny activité nao ary mampitombo ny vente-nao. Manintona kokoa izy raha amin'ny vidéo tsotra hafa, satria amin'ny maha 3D azy zay, mora kokoa ny fampitana. Na somary sarotrarotra aza le hevitra tiana ampitaina, mora kokoa ny olona ny mandray an'ilay hevitra, ary ohatry ny mahatsapa mihitsy le olona mijery aza hoe mijery dessin animé na film nefa publicité ilay zavatra atao. Manintona kokoa izy ary mora ho an'ireo client anao ny mitadidy sy ny zavatra izay hitany amin'ny alalan'ny vidéo io ary mandray ilay message tianao ampita. Ambony be ny taux de conversion any, mahatratraka hatramin'ny 87 % any. Zay no mahatonga an'ireny grande marque ohatran'ny Coca Cola sy ry Samsung reny mbola mampiasa io système marketing amin'ny alalan'ny vidéo 3D io anaovana publicité. Ny ao an-tsain'ny olona voalohany hoe sarotra be ny manamboatra an'izany, lafo be manao an'izany. Zay indrindra no antom-pisiana eto Wavelita Studio, amorona an'io scène 3D ho anareo, personnage 3D, publicité en 3D, na spot publicitaire, na animation, na hoe présentation tsotra fotsiny. Efa betsaka moa no satisfait amin'ny service nay ary efa ela nijoroana nandritrin'izay 5 taona lasa zay ka anatin'ny tontolon'ny digital. Izahay no mandrindra de A à Z an'ilay message tianareo ampita na le vision tianareo ampita amin'ny alalan'ilay 3D. Miara-miasa amina designer betsaka izahay, indrindra spécialiste formé tamin'ny reny studio Pixar reny. Zay pose tianao, na volony zay, ny endrika, na tarehy, na fihetsika, na environnement de tanterahinay zany ary ampiarahanay amina feo zay mety aminao. Dikan'izany anatin'ny fotoana fohy monja ianao de mahazo an'ilay vidéo professionnel 3D anao ianao izay tena mety ho an'ny site web anao na ho an'ny contenu nao na ho an'ny publicité de vente nao. Natao mora de mora ny sarany, ary izay indrindra no mahatonga anay manao ty vidéo ty androany ampahafantatra anareo ny fisiny izany offre izany. Fanampin'izany, manao accompagnement mihitsy zahay, manome garantie anareo 30 jours au minimum anareo tokony mahita client na mahita vente ao anatin'io vidéo na 10 minutes na une minute an'io publicité na spot 3D io. Ka inona ary ny andrasany e? Avy de mandefasa MP na miantso direct amin'ny laharana tarbi eo ambony io, soit spot publicitaire io soit publicité io soit présentation tsotra fotsiny fa en 3D na ankoatr'izay de aza misalasala maka contact anay hanao ny vidéo marketing anareo.